Araba tompokolahy finaritra tompoko vavy. Mbola eto ampanarahana ny ainao manjery vivahatrany ianao amin'izao aliny talata fa 17 ny volana Aogositra taona 2024 izao. Ny fandarana ny zoko no fanaraka ao isaky ny aliny talata tahaka izao ka dia manasana ao ampanajana anaraka izany. Fandarana zoko izay iresahantsika ny mandedina ny tontolon'ny fananantany sy ny fizakantany ary eo ihany koa ireo pitsopitsony izay mifamatotra amin'izany raharaha momban'ny tany izany. Ny fandarana zoko izay iresahany ny amin'ny ny zonony rehetra sy ny olo-pirenena izay arovany sy iantohan'ny lalàna velona. Izay no votoatiny sy ny toe-tsaina amin'izao fandarana ny zoko izao. Ka ny amin'ity anio ity tapany voalohany dia iresaka ny fanadidina izay natao tany amin'ny distrika n'Antsirabe faharoa tany amin'ny commune Tsoatany tany izay ao anatin'ny faritra Vakinakaratra moa mbola toy an'ilay tontolon'ny titre vert, titre maitso izay fandarana asa eo anivon'ny fiadinan'ny repoblika isika hoentina manampy ny tanora manodidina ny asa fampandrosoana sy ny fampananana asa ny tanora izany. Amin'ny tapany faharoantsika dia iresaka ny digitalisation foncière izay tafiditra ao anatin'ny tetikasa-panjakana ihany koa amin'ny fanatsarana sy ny fanamaivanana ary ny fanamorana ny fikarakarana ireny tonto-taratasy indrindra amin'ny fanorenana fotodrafitrasa tahaka ny trano ireny. Avetrany aritsika dia hijery aloha ilay akon'ny toyan'ilay raharaha momban'ny fananantany eo amin'ny lafiny antsoina hoe titre vert avy any amin'ny commune Tsoatany araka izao fandarana izao. Ampifaliana tompoko lahy sy tompoko vavy ny anorana ny arahaba amin'ity talata ity toy ny mahazatra ny fandarana ny zoko no aranao isaky ny talata alina fa hiavaka kely no amin'ity androany ity satria araka ny efa fanomezana atao anatin'ny fandaharana ny talata izay efa nandeha iny dia fotoana ho ataontsika ny amin'ity androany ity idinana ifotony ety amin'ny toerana Tsoatany izay anisan'ny tetikasa titre vert nidina tety amin'ny toerana izahay anajady ny tena zava-misy marina ary ho arahantsika manontolo atao anatin'ny fandaharana mahakasika izay. Fiafaran'ny dinika teny amin'ny plateau Viva moa zany dia tonga eto amin'ny toerana eto Tsoatantsika izay anaovana ny titre vert izay fandaharana asa-panjakana ka araka ny hitantsika eto dia misy ny saritany izay fitsinjarana ireo tany rehetra misy lo 730 izy eto ahitana-n'ireo mpisitraka rehetra izay nahazo an'izany titre vert zany. Eto koa dia marihana fa hita eto avokoa ireo tany izay efa nandeferan'ny fanjakana izay nisy an'ilay fanamatiso amin'ny lala ireny hitantsika mangamanga eny amin'ny sary. Araka izao hitantsika izao nisy ny fanajariana moa zany nataon'ny fitalevam-paritry ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy nametsaka ireny lalana sy isitrahany tsirairay ny lalana isan'ny varavarana. Ka eto moa ny namako Monsieur Amadoa nazava amin'ny atsipiriany ny fipetran'ireny lo tsirairay avy ireny. Sotranao na amin'ny fitenenana. Eto moa zany dia hitantsika eto amin'ny sary eto ny sary manondro ireo toerana nanaovana ny titre vert. Reto hitantsika eto reto zao le lo nanaovana titre vert zany reto lavalava reto. Eto ihany koa hitantsika amin'ilay soratra mangamanga reto zany le esorina le occupation andry zareo zany. Dia ohatran'ity zao le 40/80 ity zany efa nesorina hito amin'ny toerana misy trano hito sy reto fambolena reto. Dia ohatr'izay ihany koa ny reto soratra mangamanga reto. Hitantsika ety amin'ny toerana zany fa efa nesorina avokoa ireo toerana izay nikopena tamin'izany fotoana. Sainga mafanazavana tsotsotra avy aty amiko.
Ireto akaikitsika izao ny teninareo tao hoe ilay toerana izay efa misy nampiasa trano eto dia toerana nambolena ireo no esorina. Dia ilay toerana hafa izany inona avy no esorina tamin'ilay toerana hafa? Ny toerana nisy fambolena dia nisy fasana koa izany tary ambony tary hitantsika eto amin'ny sary eto izao dia efa nesorina mihitsy izany tsy ho anisan'ilay tao anatin'ilay lotissement ilay izy fa efa nesorina mihitsy. Izany hoe ireo efa misy toeram-ponenana, misy mamboly, misy mampiasa izany no esorina tao anatiny. Efa nesorina. Nisy fotoana tamin'ny fotoanan'ny Odoko moa izany tamin'ny 2017 dia efa nisy fanavahana an'ireo misy occupation rehetra ireo izany tamin'izany fotoana. Izany hoe izay nialohan'ny 2017 rehetra izany ireo nialo ireo? Entoko saotra ny fanontaniana. Ohatran'ny toerana izay efa niavaka tao amin'ny alohan'ny Odoka reny efa hitantsika misy titre reny maintimainty efa misy titre reny ilay nanaovana ny titre faobe tamin'izany fotoana izany. Ny etsen-daniny kosa reto hitantsika sasany reto toy ny fasana, ny hitantsika koa ohatra ny ty toerana 40 ty misy fambolena izay nitatra, izany hoe tao afaran'ilay efa fametrahana ny ty toerana ty izay ambony reto efa nanaovana ny Odoko reto izay napetraka ho Nouvelle-Ville tamin'izany fotoana izany, ary fanamatisa milala izany ireto toy ilay fasana sy fambolena izay tazatazantsika misy asa vao natao voatsela ireny izany ilay nandeferana satria efa tao anatin'ny fanaovana ny titre vert no isian'ireo fanamatisa milala ireo. Vao nanisan'ilay sécurité tery ambony tarina ireo dia efa nandeha izay ny hazakazaka mibeny tanàna foko tany any district any région nanaovanay fanakanana nefa tsy ninona reny fanakananay mangataka izay eo aminao misy olona irana reo ty momba le kanalina tary mba le fasatia-potiny gouvernora zao iresaka aminay fa izay tsy mankasitraka le titre vert atao amin'izay taninay aty tsisy fanazavana zany ange misy le gouvernora fa manao ny asany tonga ty zareo dia mandeha fotsiny tsisy an'izany apetrako tsara asio le plan farany ara-dalàna azafady. Aloha le tanora nazava hoe ahoana nanaovana le vorinazy. Tsisy nanazava hono tamin'ny manao vorinazy. Tsisy an'izany zay ve dia andainga an'izany misy erany entina dia misy taratasy mandroaka le ala eto. Azafady anazavako azy. Misy fisie nanao an'le Azafady kely anazavako azy. Zaho anisan'ny nietraiky nandroaka ny misy fa manao PV fotsiny. Misy ka misy taratasy azafady tompoko misy taratasy fandroana. Mba azafady tompoko mba hiteny kely. Zaho anisan'ilay etraiky any, zaho tsy manakana ny fampandrosoana tao amin'ny filoha-pirenena. Ilay zavatra izay tsy sakanako mihitsy. Fa saingy tonga teto tokoa ny géomètre niaraka tamin'ny sesy olo-mpanjakana tsy dia azoko hoe firy. Dia tonga teo amin'ny toerana misy mihitsy izy no anao an'ilay saritany. Rehefa tonga teo dia hoe ahoana aniza ahoana reto ka misy zavatra be eto zay ny tenen'ilay géomètre. Dia rehefa nanontany izy dia hoe aniza ty zaho any tompony ndray fa ahoana tsy hita reto tamin'ny ohatra izay ozy fa ahoana ary zany dia ka iza zany tompony andraikitra iresahako nanontany tsotra ohatr'izay apatsorana ohatr'izao ndana makery fa eny ny olo-mpanjakana eny ny maître dia lasa teny mipita tambary indray mipita makeny amin'ny maître rehefa ndrafapiresaka tamin'ny maître ahoana maître fa io hitanao io fambolenako io mbola io hitanao io reo ny tao-katsaka reo ny rehetraretra fa ahoana no lasa anaovana an'ilay titre vert nefa mba efa najariako hatramin'izay zay zany nataoko taminy andana naozy izy miverina makeny amin'ny géomètre antanio le izy voarakotra ao ve io lasana kely tonga teny indray dia manahoana fipetraka io anahy io rakotra 100% ozy izy fa andananao makeny amin'ny maître andray niazakazaka andray niverina teo amin'ny maître rehefa tonga teo amin'ny maître rakotra 100% amin'ny maître fa ahoana mifandeha tso zany dia rehefa nandeha ny adevitra ela ny fampiresahana teo satria izay no fenonay teo hoe makanesa anao aty maître fa misy olona iresaka hitaraina aminao reto fa azahoanay zany mpiainy fitarainana izy teo
rehefa tena andresana izy dia hoe tsy azoko tiana tsonony ianao fa rakotra lohotelonao anatin'io ka tsy azo sombana fa manimba loha be dehibe ny ianao raha otritiana ditran'izany zany tsy voavaka le izy fa rakotra tanteraka ao jereko teo isarytany io fa rakotra e ao e tsy misy atsony eo na iny ohatra ny ila ho mainty ary azonao jerenao io géomètre koa mbola ao eo mihitsy manatrika atsika eto nanao an'le mihitsy diny hoe faraten'ny metre tamin'izay dia hoe arao akaiky raha io fa hosoloana any amin'ny toeran-kafany ianao niteneniko nefa tamin'izay ty toerany ty a amin'ny mahatampanjakana angedabe azy 808 p eo amin'ny 427 hectare eo misy ny olona any efa mamariparitra ato ka raha vao any amin'ny toerany efa misy olona nomenao ako dia tsy maintsy isy iteny indray dia alahelon'olona ny hoe endray anao petraka ao ein fa raha mba mety dia io re karakarana fefa io mba nipetrahako sy nomeny dadabe ako hatramin'izay arao akaiky fotsiny ozy izy zay no ataoko anao hoe tsy voavaka ny an'ny olona sasany tao amin'ny toerana io anisan'izany ny tenako dia miteneniko mihitsy ny olona maromaro teo na le solotena ny sitraka ny le mpianatra isitraka dia efa nanatrika teo mihitsy keo izy tamin'izay fotoana izay dia rakotra olo izy dia hoe tsy nampetiny ianao kosa le loha tokony hitsangana manao ohatra izao le loha lefa mitsivanana tsy hita tsony izay hanavanany ianao nahoana moa ny tsy ho azo avana nefa mba olona mitovy amin'ireo olona isitraka ireo ihany ny tenanay efa nanajary namboly ny asa izao ny tananay amin'ny fiasana tao nankininina namboleko ary efa telo ohatranga mba ny alavany azo amarininy zany ny taokatsaka hoe mbola azonao jerena ohatra izao mbola eo amin'ny tany eo aby nahoana ny tsy mba havahana ny tiako tenenina zany misy ihany ny tsy voavaka ka mangataka izay avahana re mangataka izay azo amarinina eo atoerany zany na zao zao mihitsy azy zao mihitsy azy fa tsy hoe voavaka daholo akory izay olona nanajary tany dia hoe itsy andranona dia voavaka itsy andranona tamin'ny fotoana farany zany nanatrehako an'io teo ary ny tiako tenenina aminao hoe misy fampetsona nareo ngamba zany tsy nanatrika tsy fantatro na le olo-mpanjakana ty aminay andraso apetrako izay a ny mahitsy be ohatra izany fitenako na le olo-mpanjakana ty aminay tsy mampaminforme an'le vahoaka mipetraka eny amin'le toerana hoe andao nareo fa misy zavatra ohatra izao mahavoakasika ny tany eny mipetrahanareo koa dia telefônina fotsiny na enoko ora farany na enoko hoe fety akaiky ny taninao ny géomètre amin'izao fotoana izao na niazakazaka ny ana nijery andreo dia tena io tokoa moa fa teo amin'le izy mihitsy ka mangataka monsieur le gouverneur hoe hojerena akaiky marina aloha zay mbola faritra tena hoe mba misy olona manajary sy mamboly satria fambolena sy fanajariana n'le tany amin'ny karana zay ny tetika kasan'ny filoham-pirenena ho atao eto olona efa nanao an'izay zavatra izay nanamaity milaly sy nanamaitsy sy nanajary sy nanatsara no lasa hiala ohatrany tena mba malahelo ihany ka dia apetraka aminao sy apetraka amin'ny filoham-pirenena satria ianao solotena ny ety atoerana ary ianao efa nilaza fa olona vonina ieno sy vonina ifampiresaka efa nanotaninao raha zao ndao azo jerena zao dia zao mihitsy mahakasika an'izay tany izay zany atao amin'ny tilo izy dia somary nitsivalana ohatra izao zany anazy aiza le anazy atao amin'ity 14-15 ty nitsivalana ohatra izao le izy dia rehefa nanidina teny a dia hita tokoa le izy hoe nisy an'le tao akatsaka dia eny tedavana solution dia tato moa efa nisy an'ity partie ty a tsy maintsy najanona satria efa misy ina moa zany izy ty teo efa misy valorisation zany hoe misy remise en valeur dia tsy maintsy najanona dia rehefa tonga tato a lasa tsy ampy indray le tany asiana an'le loha satria efa iny le plan navaka farany a dia ny solution omena anazy hoe tedavana tany amin'ireo partie restante io izy a dia averina any afindrany zany a le tany noajariany a 40 hectare 40 are eo azafady a ny toerana misy an'izay katsaka zay dia efa zay zany solution ny proposé ny topo sy ny sy tamin'ny mikasika an'izay tena hitana terrain anaovana compensation izy eto mbola tsy fantatro aloha satria ty plan ty vao tamin'ny latsinainy koa ny tonga taty amiko dia tsy fantatro hoe ohatrany aiza ny misy an'le izy fa iny zany a tena ka efa nijerena le izy a dia fandresana mantsy izy a dia miandry an'izay zay zany izy zany a le fandresana mikasika an'le hoe afindrany anazy dia tato koa nisy tany ihany koa zany a hoe
tam'le nanaovana an'le hot-dog tsy mise en valeur izy io fa rehefa miverina taty zay nisy partie mise en valeur dia iny moa zany fanresana satria mbola talohan'ny anazy dia afaka nomena an'le olona fa ty zany efa le farany efa tsisy Inona tsy nanao hot-dog nareo? Zay ho azy zay no ataoko hoe le information taty mihitsy tsy na io mihitsy hoe atsona le olona hoe misy miantso nareo tsy nandre an'izany zay aloha afaka miteny mihitsy hoe ny olo-mpanjakana taty aminay ve tsy napita lezy taminay fa tsy zay akory tsy mahafisofina mihitsy ka hoe tsy hanatrika an'izany raha nisy fampiantsoana anay teo. Dia fanazavana mantsy hoe reto tany reto zany le tany lazay ametrahana an'le Somatsy ny eritreritrintsika hoe efa mamboly sy manajary dia hoe tsy mila manao hot-dog. Ny hot-dog masy le karatany fao be Amanarivo na Manalo ny zarainy atao vakina karatra amin'izao fotoana dia ataoko efa maninona tsy naheno an'izay zay tena tsy naheno zay aloha tena tsy naheno indrindra ny tenako tena tsofi mihitsy tsy naheno fa ny zavatra nisy fotsiny apetrako tsara hoe tany fotoana mera teo aloha dia nisy fanangonam-bola sy le hoe avahana le tany tamin'izany ny henoko nefa moa tsy mivoaka zany zavatra zany fa tsy fantako zay ny henoko fotsiny hoe fa le izy koa raha tsy nisy fampiantsoana tonga avaty daholo ianareo zay manana tany eto amin'ity toerany ity na ny hot-dog vao amin'izao ny ataoko ka tsy naheno aloha monsieur le gouverneur tsy naheno mihitsy mandainga raha miteny hoe naheno an'izany nefa tsy nanatra. Zavakely Amadou eo ianjara ny meka nazavazy tamin'ny nanao voalohany indrindra tao anatin'ny Nouvelle Ville tato nanao hot-dog zany tamin'ny 2017 dia izay olona rehetrarehetra nanana tany tao anatin'io zany mena titre daholo izy rehetrarehetra anao ny hot-dog izay manana tany nambolena sy nampiasana tamin'ny didina tia toerana ny topo tamin'izany fotoana zany dia nakasary an'izay olona rehetrarehetra nampiasa tao anatin'ilay tany dia nomena titre daholo izy rehetra izay tsy nampiasa tao anatin'io tany io zany dia mijanona ho Nouvelle Ville satria izy ao anatin'ny mission 8 tamin'ny fanjakana dia mijanona natao an'ilay projet ana Nouvelle Ville ohatr'izany zao ny ka nito Ramsey dia rehefa nidina taty toerana ity zay tamin'ny 2021 nanatanteraka ilay Nouvelle Ville tamin'izany fotoana zany mivadika titre vert dia nahita misy fambolen'ilay Ramsey ato zany zay ato revesina ilay izy 18 hectare lazay ny tany nambolena eo amin'ny 3 hectare eo fa 18 hectare ihany zany misy fambolena tao anatin'ilay izy dia ilay nosoloana zany ilay tany nampiasany tamin'ny fotoana io afindra ato satria ato misy tany malalaka 28 hectare zany hosoloana an'ilay tany nampiasany tato dia izay ny projet momba ny anito Ramsey fa rehetra zany zao misy hita mihitsy rehetra tena fambolenan'olona zany nefa tafiditra tao anatin'ilay projet an'ilay Nouvelle Ville dia najanona ilay izy najanona tanteraka mihitsy ilay izy fa nomena an'ilay olona satria tena hita mihitsy hoe fambolen'ilay olona mihitsy mipetraka dia nasorona tao anatin'ilay raha fahazao azy ilay mangamanga ireny navelantsika natao compensation teo daholo zay koa ka ny ato koa ato indray misy trano dia misy dobo dia najanona ihany konkoa ilay izy satria efa misy dia ilay olona hisitraka an'ilay ve identifié zao le olona mampiasa indray tsy ao izy satria izy zany efa nanaiko hoe eto zany ny anazy dia tsy ao anatiny torak'izay koa le ato tsy ao konkory zareo dia ohatr'izay koa le ato dia ohatr'izay koa le ato dia raha tatato ato zany tato dia ho alefa izy ozy nareo ato izy dia ho alefa ato dia efa proposena taminy ve zany proposena taminazy zany tamin'ny fotoana iny azafady mba daona izy tatato tsy dia hoe miproposena loatra andraso apetrako tsara hoe raha misy ambiny any hoany dia aho zany niteny tamin'ny maître nanao hoe sarotra be ho azy zany hoe misy ambiny any hoany satria ny antony ty tany ty efa misy mamariparitra kely aby hoe anahako itsy ka raha any amin'ny tanin'olona hafa no apetraka ao lasa fifahamalina en plus n'izay koa ty toerany ty dadabeako efa maty zay no nanolotra azy ana hoe io misy tany eo amin'ny 4 hectare io tamin'izay io mba ho alà ivelomany lahy fa tsy misy tsony ety aminy dia izay no mipetrahako teo efa tamin'ny 1980 nge zany taty ary ny teniny ato amin'ny toponana hoe zao ny alehibe an'le izy amin'ny mahatatsahanay dia averiko tsara fa ny anay tsy mba hoe tracteur na kibota na reny machine hoentina famokarana reny efa moderne reny fa ny anay io tanany io no entina dikan'izay tsy dia hoe ahavita ngeza be nay na ngeda raha ny tany nomen'le dadabe fa ny zavatra azo porofony any kosa mbola azo porofona ho ia dia mbola hitantsika na mivavasa hoe tia ny asana sako taloha mijanona indray aloha le tany hito indray le asana ataoko vaovao mandeha par étape eo
Ary mbola azo amarinina eny toerana mihitsy zany. Zay zany ny zavatra tiako apetraka satria raha ohatra ka hoe ny alehibe an'le voavolotro kely teo 40 ara ny olo raha andrefy aritsika amin'izao fotoana zao zay mivoavolotro teo. Ny hoe io no andao hosoloana etsy dia raha zay moa mba ataoko hoe hivelomako aty 40 ara ve dia avelomako vady aman-janaka. Mety teza ianao eo amin'ny toerako fa ny olona hiditra eto sy hokarakarana ambleny eto raha mena raha hektara. Zay ngamba fantatra hoe mety avelona hoe mba ahafahany miary sy mivelona. Ka dia mba apetrako ihany zay fanazavana zay. Ny tiako apetraka ihany koa dia ity hoe raha andeha ho asorona ho afindrany amin'ny toeran-kafa efa nanomboka tamin'ny taona 20 ave mba maty sy ny fofo ary tena nanao asa natatsaha teo ary efa nazavako tamin'ny namana teo hoe tena tanana no entiny eo mba amboleny dia ndeha ho afindranao ary amin'ny toeran-kafa ary andray avo amolaka nefa ny taonako mba jereo ihany zao pozitra zao fa mba mandroso ihany inge dia vao ndeha amolaka tamin'ny vaovao be indray ve tsy mahona tsy le mba omby efa folaka ko nomena fa vy omby akoala be ary na ara mety ho siriny zany mety ho foaty inge fa nazavana tsotsotra ary mahitsy no apetrako amin'izany sotra tompo azoko tsara aloha jerevana le anazy 2017 dia efa namoa fanjakana ny resahako arrêté efa réserve foncière efa tsy tokony nisy tsony olona hieritreritra anoho ny asa fanajariana na hipetraka eto io mantsy tsotra fotsiny io resahako foana moa justice pe teo inona ny olona ny eto Madagasikara raha zazo tsy tompony tany teto dia tsy tonga mihitsy hiasa teto raha tsy efa navela amin'ny fanjakana tompon'le tany hiasa teto fa tsy hoe ozy dadabe hoe io ny lady ataovy nefa dadabe tsisy taratasy tsisy ineny azonareo dia miresaka an'le daty amin'izay 2017 navoaka amin'ny fanjakana ty arrêté ty efa mazavy dia ataoko fa fantatrareo ty 2021 nareo vao manao opposition 2020 dia efa namoaka PV ny comité hoe eto ny ataony titre vert dia izay rehetrarehetra izay aloha voalohany indrindra za tsy manana olana aminareo mihitsy fozaka hoe tokony narahana aloha zay fepetra ara-panjakana rehetrarehetra izay 2017 nisy le projet nouvelle ville 2006 mivoaka ny didim-panjakana tamin'ny gazety mpanjakana satria naveriny rano sy niala tamin'ny fanjakana ty tany ty dia nivoaka ny gazety mpanjakana manamarina fa ity tany eto ty misy tany karazany maro ato misy tsy azo ekena ny fangatana an'le tany nananajara renao lavina ny fangatanao ny any amin'ny fifamanao zany fa no ty didim-pitondrana ty 4292 laharana fa 16 nataon'ny ministra ny fambolena sy ny fiompiana ary ny fanjonoana tamin'ny 20 septambra 2006 averina ny fanjakana ny tany 808 na 2000 festiaire titre laharana 808 manana velarana 427 hectara 30 ara Ambohimarina Andramanelatra faritra Vakinankaratra faritanina Antananarivo io tany io dia araka izay hita amin'ny voafaritra amin'ny sary tany ampiarahana amin'ity didim-pitondrana ity dia tany verina tamin'ny mpanjaka ary azo midy sady tsy misy arakaraka dia ahoana moa rehefa azo midy tsy misy arakaraka fa mbola namidy ny fanjakana taminao ny gazety mpanjakana milaza efa namidiny taminao ve azo midy tsy misy arakaraka ty tany ty taminao ve dikany ty gazety mpanjakana efa namidiny taminao ve manina ary misy olotsotra afaka mivarotra zay madame Naltina ambadika eo namidiny madame Naltina ambadika eo misy namidiny asa mandainga ianao ramsea affaire 400 any angamba reo domena reo nanao ny anina aloha zahay teny anazy zay fotsiny anontaniko ozy any hoe afaka mihitsy azo angatana ozy azo midy tsy misy raorao namidy ny fanjakana taminao teny ato azo angatana sy azo midy tsy misy raorao zay liza ianao mbola tsy nahazo an'ly zay nge tsy androkanareo eto naso aloha madame Zara enoy aloha tsisy androkan'izanizy eto tady zay enoy aloha normal zany procédure ny lalàna raha fa tsika matoa miona zany ny teny taminao hoe za vonona ny resaka sieny foana za matotongy eto dia tsy androkan'izanizy fa hitsinjo ny voaka malagasy na ny ankizy manao titre vert na ianareo zay milaza fa tompon'ny tany tsy anareo dia malagasy daholo fa tsy maintsy mifampitsinjotsika ny fampandrosoana tsy maintsy atao maha-olombelona anareo any rehetrarehetra ihany koa tsy maintsy tsinjovony efa izay ny toromarika mena aloha zay mahatonga anao hoe ndao raha jerevana le tany dadada to ato aloha satria izao
efa mba misy sehatra kosa nataonareo efa meko ny toromarika tato amin'ny aménagement de territoire sy ny topo sy ny domaine sy ny comité ny titre vert rehefa le tany any reny zay na ela be an'ny topo ny asa taty tinga ny taraiky indrindra amin'ny titre vert satria nisy an'le nazavainy tanora zay maty zao hoe nasorona nisy compensation misy navela misy iny de reny ny fampitsinjovantsika amin'ireny tsika no mitady amin'ny teny frantsay misy compensation foncière afaka omenanareo ihany mety marina ny dadato hoe filipolo taona izy antsa dia zao hiasa tany vaovao ary fa tsy maintsy jerevantsika aloha inona le tsy afaty an'le projet tadio fa zaza manjatony ihany koa no sitraka ny tetikasa io ary vola ampiasain'ny fanjakany tanora ohatr' zao daoliny eo fa tsisy olona lehibe ohatranay dia zany koa ny fampitsinjovantsika na ny fiarahamoninareo aty ary satria rehefa anomboka za ireo asy ireo anomboka amin'ny herinandro ambony io dia tsy maintsy mifampitsinjo ny fiarahamonina satria samy malagasy tsisy akolafiny zany eto na reto na ireto na reto na reto vaza-tany efatra malagasy daholo tsika dia izay le tanjona tsy entina amin'ny atezerana na amin'ny alahelo fa dinio koa inona le rariny inona le hitsiny ny rariny amin'ny maha-olombelona ny hitsiny amin'ny mahalalàna tsy maintsy izay ny ataontsika dia izay ny mahatonga ana amin'ny teny hoe tsy maninona indray raha hoe ndao indray rectifena madame le directeur le plan topographique mety ho lany tapabolana indray tsika fa au moins aloha tsy maharatra indray reto olo reto satria rehefa tonga le tanora reto mipetraka eto reto hiara-iaina sy fiarahamonina aminareo dia tokony anatina fiarahamonina mirindra sy milanto sy feno fitiavana izany fa tsy misy alahelo tsy misy hoe ho faty eto na atao ina na atao ina tsy tokony isy an'izany eto fa tokony hoe za dia vonona ny ara-iasa amin'reto tanora hisitraka hoe tahaka ny zanako nge reto dia izay ny tsindrovantsika dia ndao aloha jerevana le tanin'ny dadato avy eo miverina ny tanin'ny madamo jara amin'izay rehefa tonitony koa mifonao maikidona kely aloha mba angataka teny raim-bava miverina etsika mba meo teny raim-bava aloha ny tenako lasa aloha fitaiko tsara ny tena za aloha mbola miteny dia aza tapahana satria izay ho any atsika mifampitsinjo fampitsinjotsika ao anatin'ny fanarahana ny lalàna iny tsy azo idivirana fa amin'ny maha-olombelona dia mila mifampiresaka dia anjaranay zany ny fomba amin'izao fotoana eto vakina karatra maromaro ny ohatra mitranga amin'izany tsy eto amin'ity toeranyity ihany hoe misy olona ny angaviana hoe satria misy tetikasa-mpanjakana eto dia inona ny fanarahana dia manaika akitsy-po satria olon-dehibe mifampiresaka samy malala inona le sohiombonana sohiombonana koa eto zany zao rahantsika mahita etsy amin'iretsy tanàna retsy dia misy an'iretsy fambolena retsy efa tsy nampidirina tao anatin'le nouvelle ville le izy hatramin'izay rehefa nidina tetiny topo tamin'ny nanamboarana azy 2021 ito zany tokony mbola tafiditra tao anatin'le nouvelle ville fa rehefa nidina tety izay dia nahita fa misy occupation an'le olona zany eo amin'le toerana dia najanona le tsy nampidirina tao anatin'le titre vert intsony fa nomenan'le olona ihany mirefy 31 ara 15 centiara ny habean'le tany najanona taminazy dia toraka izany ihany konkoa ito mirefy mangamanga ito rehefa nidina teny toerana ihany koa zay dia mahita fa misy fambolen'le olona ao anatin'le izy zany dia najanona ihany le izy fa tsy nampidirina tao anatin'le projet na dia tao anatin'le projet ary le izy fa najanona le izy zany nomenan'le olona mampiasa anazy ihany tsy maintsy makena nga mantsika vao mahita an'izay fa raha eto tsy ahita anazy eto le fambolena nataon'ny Ramsey Tato dia tafiditra tao anatin'le projet ana lotissement le izy zany io rehetrarehetra io dia rehefa nidina tety izay dia nahita nito fambolena mbola hitana nisy fambolena
dia hoe nasorona tao anatiny ao zany ny habean'ilay fambolena nataony a dia ilay compensena ary ambony ary amin'ilay tany misy hazo omena anazy a izay no nanaovana anazy fa hito ilay namboleny mazava be mbola voapoly tamin'izany fa tsy sanaty toro hoe tonga ty projet ty dia hoe isakana na hoe ohatr'izay tsy any le izy hoe fa mba teto le nametrahan'le ray aman-dreny be any tena dia le izy ary raha hoe tamin'ny volana janvier satria farany hoe nanao hoanina teo tonenge mois d'octobre no nasana ndray nanaovana fambolena katsaka octobre nefa raha hoe mois de janvier gaga ny tsy nahitana azy tamin'izay raha janvier ny taty tokony ho hita le izy tinge efa nasorona ay tsy hoe nasorona fa tiako teny hoe tinge hoe amena compensation ianao mena solotany mena takalony zany fa tsy ety any raha mba azo iangaviana ve tsy mba mety ve mba ety any ina ny fanarahantsika tsaloha manao an'le solotany ianao apiko ianao maiko zezika masomboly andefasako traktera hiasa sy ny sisa aiza le toerana mena azy firy ny habe an'ity surfaceny ity dia firy ny habe an'le surfaceny firy le fa le superficieny nampiasako ve zany ny alehibe an'le anavy Zany rehefa nambolena satria io ny hita hoe misy afa hivelomanao dia io kosa ve dia 18 tara na refesitsika ara ia misy anka efa andrefesina ny habean'io tany 18 tara le misy an'le fambolena fa tsy izy ray manontolo hitantsika zao zay le superficie rembony ery moron-dalana be na izy zany makato na izy makato efa nasehoanareo anazy kosa ve aloha le izy tsy mbola hitako sosany fa manakosany tsy nasehoanareo azy tao jerevana any zay aloha antsika amresana ty triangle ty mantsao ty lalana iza moa zany zao ty zao ty andehanantsika ty ty lalana ty zany ty ty manomboka mihodina eto koa zany izy tsy mihodina etsy ato zany le tany le pisy parcellaire mamaky an'le tany manao an'izay fankataha zay izy maka zay taratasy dia manao le fankataha bornazy ny azy efa vita fa le anazy manokana mila tao zany mandany procédure rehetrarehetra fangatahana tamin'ny fanjakana zany ok ok mety zay monsieur José monsieur José zay koa tenenao bro dia manatana chef anao e zany monsieur José miaraka tamin'ny monsieur le gouverneur le karakaran'le anavy dia lesina tarana manokana ianao amin'izay eny ary tompoko dia misaotra indrindranareo moa takalo tamina zany lo tiako lazana azy takalo tany anala zao compensation tsy hoe takalo patsa za koa moa mba somary mianiangy tsy asina dia zay mahatsara anao dia alahelohelo loatra le zavatra mazava fa nazavanao mazava fankatahanao mazava ny antony mazava ary voamarina tokoa le izy a dia zay ny ataontsika mitady vahaolana zay ny ataoko hoe tsisy voailikilika zany tetikasa ataon'ny filoham-pirenena dia ho an'ny malagasy rehetra ka na tsy ao anatin'le tetikasa mivantana ary Dadato José dia miara-monina sy mifanerasera sy miara-miasa amin'ireo ankizy tanora misitraka an'le projet zany hoe misitraka an'io projet io ihany koa ianao fa tsy misitraka mivantana fa misitraka amin'ny enti-manana rehetra manodidina azy satria tsy vitan'ireo tanora rereo koa ny asa eto fa mila nareo efa manana traikefa dia zay miarovantsika an'le compensation foncière zao hoe na nisy taninao tery nalaina atao anaty projet dia mena takalony eto ianao tsy mandeha lavitra ny tany-drazanao itsy ambany atsimo itsy any tsy lavitra ny tany meny dadabe anao dia jerevantsika vahaolana ara-teknika ny anampianany Dadato José amin'ny fambolena aty teneniko teo hoe ampina ianao amin'ny fandefasana tracteur aty zezika sy masomboly iarahana amin'izareo ato amin'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana rony-tsony zay nanaovantsika azy misy teknisiana afaka mena fampiofanana ianao na ny zanakao koa satria ny faritra amin'izao fotoana manomboka izao dia misy fampiofanana menan'ireo olona raha tanora zany ianao mety efa zokonjokony fa tsy manina afaka misitraka ny zanakao misy fampiofanana ara-teknika
momba ny fambolenana momba ny filipina koa menantsika tatsahaky fotony mba hanaraka fenitra ny asantsika amin'ny resaka fambolena sy filipina satria ny tanjona dia hoe ho tanteraka le velorano fahasivy filoha zany hoe manana ny fahavitatena raha-tsakafontsika malagasy. Miaraka dia misaotra betsaka moa tonga amin'ilay ohatra ny fitenenana hoe sy savorovoro mila taona dia mila mihinana. Raha ohatra moa ka tonga eo amin'ilay tanjona hoe mahatatsa sy mahampamboly ihany, izay moa ny zavatra tena efa niainana taty dia mahafinaritra tokoa ilay izy. Ka dia misaotra amin'ny fanampianao hoe tracteur, zezika, masomboly safo zany dia mitratroka sa tsy izay? Tonga dia tracteur mety afaka tonga dia tonga aty amin'ny herinandro fandamina fotsiny ianao sy ny tompony andraikitra eo amin'ny région amin'ilay tracteur dia tonga ao ny tracteur. Tsy miantoka ninina ianao fa manoro fotsiny hitony fetran'ilay tany vaovao. Amin'izay mba tsindrovina koa ny tanany dadatoa. Ny tompoko. Nanaovanay reconnaissance tamin'izao zao nanaovantsika azy ho délimitentsika indray aloha le tany nasainareo zao dia refesitsika tsy vita zao arivo zao zany isany kapoty io verina ty nareo dia refesindray le tany asain'ny madame Jara tsy zavatra tapaka aloha zao refesina indray aloha izy dia jerevantsika eo ny résultat-n'izay expertise ataonareo zay. Dia tsika mila fitoniana foana fa ny tetikasa natao an'ny davibe na olona efa nanjary tany teo na ny tetikasa tia travers miaraka amin'ny tanora miaraka amin'ny président actuel samy mahazo ny anjara fa jerevantsika ny ahafahana manatanteraka an'izany eto amin'ity faritra ity. Ozy ianao teo hoe ka tsisy tamin'ny fanjakana hafa na sinsisy matoa fanjakana nanapa-kevitra hoe eto ny anaovana azy dia satria hito no hita fa mety ary hito koa no hitany fa tokony ho arovana le tamin'ny fanjakana. Izany tsy midika hoe misy olona mety na ho misy olona tsy mety fa ny dikan'izany hoe izay efa miasa dia manohy ny asany dia ireo tanora vaovao amin'ny travers manitatra sy manatsara ny efa misy toerana. Hiara iaina sy hiara-monina amin'ireo tanora ireo nareo eto dia ny tanjontsika fiarahamonina tsisy raorao, fiarahamonina tsisy akolafina fa samy zanaky Madagasikara tao, samy malagasy daholo. Ary ny tanjontsika dia ho atao ara-dalàna daholo ihany koa ny olona mipetraka eto amin'ity tanàna vaovao ty. Tiana mety hoe tsy ville nouvelle intsony ary aza adino fa ty travers dia manangana trano fonenana ho an'ireo tanora lasa tanàna vaovao ihany ty hitondra fampandrosoana ho an'ny rehetra na ho an'ny tompon'olona na ho an'ny na ho an'ireo tanora vaovao katan'le afetika. Dia izay koa mahatonga an'le ty travers atao amina toerana efa tsy hoe toerana lavitra be tsisy olona satria ireo tanora ireo koa rehefa miary eo amin'le toerana misy azy dia mifanerasera amin'ny olona rehetra rehetra fa tsy hoe any amina dezerana ametrahana azy fa amina toerana fa makaiky tanàna akaiky fiarahamonina akaiky olombelona satria amin'izay mifanerasera misy fifanakalozana amin'ny mahasamy olombelona izay mahafiranena ray malagasy dia amin'izay tsisy raorao. Dia izay no anaovantsika azy izy verina ty nareo dia verina ty nareo dia manao maître contradictoire miaraka amin'ny madame Jara dia tsy mifanaly tsony. Arahantsika ary aloha ny mari-pamantarana ny BMTT alohan'ny idirantsika amin'ny tapany faharoa ny fandarana amin'ity alina ity.
araka ny fandarany moa zany dia azo ataona milaza fa tsy misy ny olana eo amin'ny fanatanterahana ity tetikasa titre vert ity izay tetikasa mpanjakana raha ny any Antsoatany manokana, olana izay nahina hitranga teo amin'ny mpitantana ny tetikasa sy ny olom-pirenena ireo vahoaka efa any an-toerana. Ity tsy ela raha ny fantatra ny tetikasa titre vert raha ny any Antsoatany satria niravona ireo tsy fitoviana no ny tsy fampiny ny fifampiresahana na ny atao hoe hevitra mety ho tsy ny fanojo, ary zany rehetra izany dia voavaha sy ny ravina noho ny fanamorana sy ny fanamafisana ilay fifampiresahana sy ny serasera. Fa araka ny nambaratery am-piandohana dia misy dingana anankiroa zany ny tapany anankiroa ny fandarantsika. Ny tapa voalohany ny fampatsiahivana sy karazany jeritodika ny tontolon'ny tetikasa momba ny titre vert iny. Tapa faharoa kosa dia manodidina ilay voambolana azo atao hoe tsy efa ela fa mbola ao anatin'ny fanombohana azy indrindra ny digitalisation foncière, zany hoe any anatin'ny tambajotra ara-tsosialy zany ara-tserasera no tena iasany amin'ny fikarakarana ny antotan-taratasy-mpanjakana. Ny fananana ny tany sy ny fanorenana trano reny no ampiasana ity digitalisation ity. Ka ny vahintsika amin'ity alina ity Rajonarson Eli Jean Olivier izay tonia ny sapanaraha eo amin'ny rafitry ny Melina Rakajimrindra ary ny fitantanana ireo kirakira sy ireo singa isan-karazany eo anivon'ny sapanaraha ny ministera amin'ny fananantany sy ny antsoina hoe fanajariana ny tany moa zany raha dikatsika amin'ny ankapobeny amin'ny teny vahiny, chef de service des systèmes d'information et de la gestion des bases de données au sein de l'observatoire du ministère de l'aménagement territoire et de réforme foncière moa zany raha ny fampiasana azy. Miarabanao Andriamatora Jonarson vahiny eto amin'ny fandarana ny zoko amin'izao alina izao. Miaraba misoava ary miaraba ny mpanaraka ny fandarana ny zoko. Arak'izay atao hoe loha hevitra ifantohan'ny fanazavana izay dia angatahana aminao zany ny amelapelatra mba ho fantatry ny olom-pirenena indrindra ireo lina amin'izany hoe ndeha hanorina trano na mbola tsy mieritreritra an'izany aza fa aneriana any rehefa misy ny tokona irosy any amin'izany fanangana trano zany, everina fa fotoana izao ampafantarana amin'ny be sy ny maro ny amin'izany hoe digitalisation foncière izany. Ka eo ianao Andriamatora Jonarson nitondra ny fanazavana momba izany rehetra izany. Eny namana soava mahakasika tokoa ny dématérialisation, ny procédure d'instruction et de délivrance ny permis de construire no resahantsika ato amin'ny fandarana. Izany fahazahoan-dalana hanorina na permis de construire zany dia ao anatin'ny zo tokoa. Arak'izay ohatran'ny hoe raha maka fampitahana kely angamba zany dia hoe raha andeha hitondra fiarasika dia mila manana permis de conduire. Raha hanorina trantsika dia mila manana permis de construire na fahazahoan-dalana hanorina. Izany procédure zany teo aloha dia azotatsika hoe manamarika azy ny hoe mifandimbindimby amin'ireo service mpanjakana, miainga ny eo amin'ny fakana PV d'alignement eny anivon'ny sampandra-rapahatra ny fanajariana ny tany ary makeny amin'ny commune mampiditra ny antotan-taratasy miverina indray makany amin'ny sampandra-rapahatra ny fanajariana ny tany, zay vao miverina any amin'ny commune vao mahazo an'ilay permis de construire na ilay fahazahoan-dalana hanorina. Ankehitriny dia manana ny antsoina hoe matakitsika. Io mataky io dia fitaovana rakajimrindra zany ahafahana mampiditra an'ireo fangatahana amin'ny alalan'ny teknôlôjia ny internet manao ny suivina ny hoe fanarahana an'izany dossier zany mahazo amin'ny alalan'ny teknôlôjia mailaka ny avis de paiement na ny hoe sarany vola tokony aloha eo amin'ny fanorenana ary mahazo ny permis de construire na ny fahazoan-dalana hanorina amin'ny alalan'ny teknôlôjia ny internet io ihany. Izany dia raha tsy ahivina fohifohy zany dia hoe raha araka ny lalàna mantsy zany dia hoe zay efa nitanysaitsika zay izy ao amin'ny article faharoa amby 20 ka hatramin'ny 9 amin'ny lalàna mahakasika ny tanan-dehibe dia mila manana permis ny olona anankiray vao manao trano. Dia zay lalana zay no fitiantsika teo hoe dépôt de dossier any amin'ny
commune ary maka permis ao anivon'ny commune fa ao anelanelan'izay misy dingana maromaro zay tsy maintsy feno ary tsy maintsy arahana vao mahazo ilay permis tsika de zay zavatra zay zany no dématérialisé ny fiteny azy ao anatin'ilay mataky izany dingana zany moa raha eo anivon'ny zava-misy eto amin'ny firenentsika de miara-dalana ihany amin'ny politika ny tanan-dehibe zay nanomboka nanana zay zany ny Madagasikara tamin'ny taona 2024 ka ao amin'ny axe numéro 2 na ao amin'izay axe numéro 2 anatin'io politika io no mamaritra ny tokony ananana an'izay fitaovana ahafahana hoe manamora ary mampisy mangarahara mahakasika ny fangatahana anorina sy ny sarany fanaraka amin'izay zavatra zay de zay zavatra zay zany no horesantsika misimisy koa atao anatin'ny fandaharana zany hoe tsy manapaka ny tenao fa manohy ihany ahafahanao metitra lalandala koa hoe raha vantanina le resaka ezahana mihitsy zany ny tsy ikirakirana taratasy amin'ny fangatahana isan-karazany sy ireo dingana isan-karazany zay mety na be fahasahiranana ny olo-pirenena hatramin'izay marina tokoa zay namana soava satria tao anatin'izay fotoana zay tsika zay sahirana tokoa nandritra zay fotoana zay de tsapany mazava-dehibe an'izay de tonga eo amin'ny fotoana mamety azy mataky amin'izao fotoana satria faona ary azo lazaina hoe tsy misy tsony zany ny fikirakirana ara-taratasy sy ny fifamindra-findrana fampitapitana taratasy ao anivon'ny mataky de raha hiditra lalandalina arak'izay ao anatin'izay mataky zay ohatrohatry ny ahoana moa ny zavatra atao anatin'izay mataky zay raha teo aloha zany tsika hoe mangataka fahazahon-dalana norina de misy le makany amin'ny service régional ny aménagement de territoire na sapandrarapahatry ny fanajariana ny tany makany le hoe PV d'alignement ny PV d'alignement de anisan'ny hoe fangatahana ny hitsiny amin'ny trano na amin'izay fotodrafitrasa ho atao ahafahana mahazo ny permis de construire na io zany manamorona lakan-drano na manamorona lalana na manamorona ny reny ataontsika hoe tambanizotra mitondra herinaratra mahery vaika ireny na koa ataontsika hoe reny poteau électrique reny de tokony misy zany ny hoe miemotra firy metatra amin'io vao tokony mahazo manorona le olona de zay dingana zay le avoaka ao anatin'ny PV d'alignement zay dingana zay zany manomboka amin'izay PV d'alignement zay de tsy voatery tsony manao an'izay ny olona anankiray fangataka permis fa miditra ao anatin'ny mataky miditra ao anatin'ny mataky amin'ny alalan'ilay tranokala hoe www.oatf-madagascar.mg ka misafidy ny tolotra hoe mataky rehefa tonga ao izy dia manokatra compte ary rehefa voasokatra ny compte dia misafidy amin'ireo tolotra ao izy hoe angataka hitsiny na le PV d'alignement resantsika teo na angataka permis de construire raha efa manana permis PV d'alignement izy zay dingana zay zany de vitatsika ao anatin'ilay mataky ao anatin'izay mataky zay ihany koa de afaka tsika efa natsido kely izy teo am-piandohana le hoe rehefa vita ny fenitra ara-teknika rehetra dia mahazo ny avis de paiement ka dia mandohan'izany any amin'ny commune dia misintona n'ilay autorisation de construire na le permis de construire ao anatin'ny mataky anatin'izay zavatra zay io mataky io dia application web na hoe ataontsika hoe fitaovana rakajy mirindra eny amin'ny internet zany izy io tsy misy hoe logiciel io andeha ho apetraka any amin'ny commune na ho apetraka any amin'ny sapandraraparitra fa rehefa manantsika ny connexion internet na méga moa no mahazatra ny olona ankehitriny hoe manana méga izy dia afaka miditra ao anatin'ilay tranokala ny resantsika teo aloha teo dia manao an'ilay demande na PV d'alignement manomboka azy dia miditra makany amin'ilay permis de construire ny fantanaraka tiako apetraka ny amatora Jonarson dia ny amin'ny hoe raha sanatria tsy fen'ilay antota-taratasy avy amin'ilay mpangataka ahoana ny ampahafantarany internet na ny amin'ny resaka système digitalisation ty ny mpanjifa zany hoe mila antota-taratasy ohatr'izao aminao na mila zao tsy feno efa ao anatin'ny mataky zay zavatra satria
ao amin'le compte ilay ny fironona nisokafana tamin'ny vohiditra atao anatin'ny mataky dia misy an'izay tableau de bord ary ao no ahitana ny fanamariana rehetra makasika ny antanantohatra ny lalovan'ny antota taratasy sy ny dossier alohan'ny azahoana permis dia misy ihany koa notification zany hoe famelan-kafatra angamba mety hoe teny malagasy mahalaza azy mampafantatra n'ilay olona hoe misy fanamariana ny dossier anao ka mangataka anao hijeriny compte ahafahanao mahita le tokony hovaina mety hoe lany daty ny certificat de situation juridique tsy latsaky efa mihoatra ny 3 volana dia tsy maintsy soloinao aloha iny zay vao afaka manohy an'lay fisotran'lay dossier izy mety ihany koa hoe tsy nisy an'lay tsy feno ohatra ny fanamarinana hoe milaza fa tompotany ianao tompotany misy karazany ianao zany na ianao tompony mivantana dia tokony ianaranao zany misoratra ao anatin'ilay certificat de situation juridique raha tsy zay fa olo-kafa dia hita eo zany hoe mpividy ianao sampandova dia mila takina mila alefa zay zavatra zay hoe aiza ary ny taratasy manamarina fa mpandovy ianao na ny taratasy fifampivarotana teo aminareo raha toerana ngeza le izy zay koa mba tsara faramanay satria ao anatin'ny mataky ihany koa dia efa manao an'izay koa izy rehefa atsoatsy hoe ny permis de lotir zany dia afaka atao anivon'ny mataky ihany koa dia ao anatin'izay dingana zay no amalinan'le fantanina teo hoe voavaly ary misy fifanaraserana mivantana amin'ny mpangataka sy ny mpikarakara na io anivon'ny sampandrarapatra na anivon'ny commune na ao an'ny fanorenana mihoatra ny 10 metatra toradroa zany zay tsy maintsy mandalo makany amin'ny ministère faobe ny manao ny instruction technique moa ny terme technique makasika azy enera ngamba ampy fanazavana ny olo-pirenena manana fikasana anorona trano fa ny fantaniko iray ngamba Andriamatora Jonatson aminy hoe efa masehaka ny Madagasikara ve izay rafitra ahafahan'ny olo-pirenena mandefa ny fangatany amin'ny alalan'ity digitalisation ty zay raha ho an'ny mataky zany amin'izao fotoana zao satria voatselytsika ny nanavao an'ilay drafim-panajariana ny tanan-dehibe an'Antananarivo zay masehaka n'ilay commune 7 manodidina azy dia fototra tao zany ny ezaka nataontsika aloha tamin'ity taona ity dia nidingana voalohany amin'izao dia commune 17 no manodidina ny Antananarivo no misy azy mamela angamba ianao tanisakely an'izy ireo aloha mba ahafantaran'ny olona ny voalohany eto Antananarivo renivohitra dia efa afaka tsika mampiasa ny mataky eo amin'ny commune Lasora Ambomangakely Ambohijanaka Ankarobato Tanjombato Andoharano Fotsy Ankadikely Ilafy Ampitatafika Anosy Zato Andrefana Bemasoandro Ambodrapeto Talatamaty Ambodratrimo Ambotro Manjaka Alakamisy Feno Arivo dia Andranona Ohatra ireo ngamba zany no anisan'ny hoe commune efa mampiasa ny mataky amin'izao fotoana zao dia amin'izao fotoana zao zany dia efa afaka mandeha ny olona io mataky io tsy voatery ianao hoe anantonao eny amin'ny commune ntsony fa na any an-trano ary ianao rehefa feno ilay antota taratasy ilaina inona moa ny antota taratasy ilaina ampatsahivina aina angamba zay zavatra hoe raha angataka tsika PV d'aliment ny fangatana ny hitsiny amin'ny trano dia militsika ny certificat de situation juridique taratasy manamarina fananantany zany alaina eny amin'ny sampandrarahan'ny fananantany latsaky ny 3 volana dia ohatr'izay koa ny plan topographique na plan officiel efa misy an'ilay coordonnées laborde zay ahafantarana zany hoe aiza io tany io dia ankoatr'izay moa zany ny taratasy milaza fa hoe tompotany ianao anatin'lay izy hoe inona ny ahafahanao milaza hoe anao le tany ankoatran'ny hoe taratasy fangatahana zay misy fenitra iny anivon'ny commune makasika azy reo rehetra reo zany no avadika fichier PDF na hoe scanena amin'ny teny andavanandro angambany dia afaka mampiditra any amin'izay toerana misy azy lay olona makasika an'ilay fampidirana anazy ny commune sasatsasa moa tao anivon'ny
tao anatin'izay tantsoroka natao zay dia miomana hoe ny anay ngamba aloha tsy maintsy hiomana any satria ny anay somary mbola misy ambanimbanivohitra ny olona dia nisy an'ilay fitaovana nomenan'ny commune imprimante sy scanner multifonction zany zay amoronan'ny commune zany compte client ho an'ny mpanjifa afaka mampiditra ao ihany koa zay zany nohatrany hoe étape nraisin'ny commune aloha hoe aloha hoentina tsikelikely ny vahoaka ao anatin'ilay izy ka antenaina hoe anamora ny fikarakarana amin'ny permis ary ampienan'ireo fanorenana tsy manara-dalàna. Eny ara makasitraka anao tamin'ny fanazavana nentinao ary verina fa voarainy mpanaraka ny fandarana izoko tamin'ity alina ity izay toromarika sy torolalana fampahafantarana ny manodidina izany hoe angataka alalana anorona trano efa tsy amin'ny alalan'ny taratasy kirakiraina ntsony zany fa amin'ny alalan'ny tambajotra tserasera zay le antsoina hoe digitalisation ary ny inenivon'ny sapatra raha mafananatana zany aloha mbola azo atonina angatahana fanazavana indrindra ho an'ireo mbola tsy dia havanana loatra fampiasana zany milina solosaina zany everina fa afaka mbola manatona izy manao zay fomba rehetra ahafahana manamaivana sy manamora izay rehetra izay ny hoe lava-dia marina fotoantsika raha misy atao hoe fanampina famihezana na atao hoe fanindrina tianao mba fampizarana mpanaraka atsika dia mena fotoana kelikely ianao. Ny feny angambany fampatsiahivana ny tena hoe makasika an'ilay izy teo hoe ny mataky zany araka ny tenentsika hoe fitaovana vaovao izy io misy ao anatin'ny na ny site web ny ministère na ny site web ny observatoire de l'aménagement du territoire du foncier dia misy fampitam-baovao makasika an'izy io eny an-tambanjotra serasera koa makasika any amin'ny ministère dia mampita makasika azy io ny ananivon'ny commune rehetra voakasika dia isany pietadrindrina isy ny taratasy hozaraina ampahafantarina ny olona n'izay zavatra vaovao makasika an'izay ny eny amin'ny sampandrarahan'ny mpananantany araka ny teneninao teo ny fanajariana ny tany rehetra dia ahafahana maka ny andinindininy makasika izay dia manentana antsika rehetra zany mba hoe iroso ao anatin'ny hoe fanorenana ara-dalàna satria miaro atsika miaro ny zotsika ao amin'ny zavatra rehetrarehetra zay ionenantsika iarahantsika amin'ny taranaka ao amin'izay tranonenantsika izay mba hialantsika amin'ny tsy ara-dalàna. Sotranao fotoanantsika moa manapetra ary efa tonga amin'izay fotoana amaranana ny fandaran'izay tsika saingy alohan'ny hidirantsika amin'ny tena famarana dia arahantsika aloha ty mari-pamantarana ny BNTT ity. Enare tompolasy tompovavy amarana ny fotoantsika amin'izao alina izao raha tsy hevina ny fandarana zoko izay narahantsika teto tamin'ity alina ity dia teo aloha ny tapany voalohany izay niresahana ny akon'ny fanadidina toy an'ny tetikasa fizarana ilay titre vert tany amin'ny commune Antsoatany tany Antsirabe tany izay nafahana nahatsapa fa nravina ireo olana izay niteraka aya sy tebiteby teo amin'ireo olona sasasasany izay efa minonona tany toerana teo amin'ny fandaminana ankapobeny no tariny tompona andraikitra any amin'ny faritry vakinakaratry iny ary dia mitoy izany fizarana titre vert izany ny tapany faharoa tamin'ny fandarana tamin'ity androany ity dia niresahana ny manodidina ny antsoina hoe digitalisation foncière nanasana ny toneany sapanara misahana ny milina arakajymirindra ny informatisation zany eo anivon'ny ministèran'ny fanajarinany tany sy ny fananantany manodidina ny fakanana fangatahana taratasy fahazondalana anangana na anorona trano na ny permis de construire moa ny avatarany maro azy ny fanazavana nentina dia ny amin'ny hoe efa vonina amina commune 17 manodidina Antananarivo renivohitra ny
rafitra arakajy mirindra eo amin'ny lafiny fangatahana ireny alalana anorina trano reny ka ny fifandraisana dia tsy amin'ny alalan'ny taratasy ny fifindra-toerana ataon'ny olona manatona birao isan-karazany ntsony fa ao anatin'ny milina solosaina dia efa azo atao ny mahazo izany alalana anorina trano izany. Azo atao koa nefa mbola maka ny pitsopitsony sy ny toromarika rehetra eny anivon'ny isam-panarahana fananantany sy fanajariana tany momba ity digitalisation foncière na fampiasana ny fangatahana anorina trano ity satria vonona ihany koa na ny anivon'ny commune zameny akony momba izany. Zay ny fandarantsika tamin'ity alina ity tompokilasy tompovavy maka sitraka antsika rehetra nanaraka azy hatramin'ny farany dia isorana ianao Rajonarson Eli Jean Olivier izay tompon'andraikitra misahana ity rafitra arakajy mirindra eo anivon'ny ministère amin'ny fanajariana an-tany ity nitondra fanazavana manodidina izany antsoina hoe digitalisation foncière izany. Ny fandarantsika manaraka amin'ny herina ny toy izao azadonoina nefa fa azo atao tsara ny mifandray amin'ny fandarana zoko eto anivon'ny Aina Manjery Viva amin'ny larana maitso 7 sy roanjato na ihany koa ny 8 aotra 7 sy dimanjato 7 na ny 034 07 567 29 reo zany ny afahantsika mifampiserasera fa dia mametraka ny mandrapitafy mandrapiresaka ary makasitraka antsika rehetra nanaraka fandarana hatramin'ny farany. Sordo.